Finaritra tompokolahy, finaritra tompokovavy, ankafaliana hatrany no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka indray. Ao anatin'izay telo andro manaraka izay ary dia somary ho maina amin'ny ankapobeny ny faritra maro manerana ny Nosy aty amin'ny tendrony avaratra, manodidina ny tendrony avaratra sy manodididina ny Vatovavy sy Fitovinany iny no hisy tandrifin-drahona ny andian-javona na ny zavon-tany ny vao maraina izany no tena hisongadina ao anatin'izay telo andro manaraka izay sy ny Masoandro mibaliaka any ho any amin'ny alarobia sy alakamisy any kosa dia hiverina ny volon'andro ririnina. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay ho an'ny rahampitso maraina izany dia maina amin'ny ankapobeny faritra manerana ny Nosy. Ny masoandro dia mibahan-toerana hatrany mandrahondrahona kely aty amin'ny atsimo atsinanana sy Vatovavy ary Fitovinany aty. Ny tolakandro kosa indray ary dia ahitana ny ora tandrifin-drahona manodidididina ny tendrony avaratra hoy isika teo, izany hoe aty amin'ny faritra Diana sy tapany avaratry ny faritra Sofia, tapany avaratry ny faritra Sava iny dia misy tandrifin-drahona. Torak'izany ihany koa misy tandrifin-drahona aty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany aty no ahitana an'izay dia mahazo an'ny faritra Atsimo Atsinanana. Ankoatr'izay dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mikasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodididina ny 26 ahitana fiakarany ny aty amin'ny afovoantany, manodidina ny 29 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy raha toa ka 30 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia 34 degré celsius any Antsohihy hatrany aloha no mafana indrindra ho an'ny rahampitso alahady. Toy izay toetry ny andro izay ihany, raha ho an'ny alatsinainy kosa indray dia mbola mitoetra aty amin'ny ampahatelony avaratry ny Nosy hatrany aloha ny orana tandrifin-drahona, ny tolakandro moa izay, sy aty amin'ny Vatovavy, Fitovinany, tapany avaratry ny faritra Atsimo Atsinanana, somary mandrahondrahona kosa aty amin'ny ilany atsinanan'ny Haute Matsiatra sy Amoron'i-Mania aty, fa ny ankoatr'izay dia mbola ho maina hatrany. Mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana manodidina ny 26 hatrany ny aty amin'ny afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, 30 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, izay no mafana indrindra, izany hoe mafana indrindra faritra Atsimo Andrefana, Menabe ary ny faritra Boeny. Hamaranana ny toetry ny andro ary dia ho an'ny talata mbola maina hatrany ny afovoan-tany manontolo aty amin'ny morontsiraky ny izany hoe aty faritra Vatovavy sy Fitovinany, mahazo faritra Atsimo Atsinanana, somary miditra kely aty amin'ny farany atsinanan'ny faritra Haute Matsiatra no ahitana orana tandrifin-drahona ho an'izay talata izay. Ny maraina kosa dia misy tandrifin-drahona kely aty amin'ny morontsiraky ny faritra Melaky, maina izany ny ankoatran'izay. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana dia tafakatra 27 aty amin'ny faritra afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 31 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Izay izany ny mahakasika ny maripana, ny ambony indrindra dia mbola ny faritra Boeny hatrany 34 degré celsius. Dia mankasitraka anao indray nanaraka an'izay hatramin'ny farany, manasa anao hatrany hanaraka ny mety ho toetry ny andro ary amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.